vaovao maraina eto Radio Antsinifa isaka ny fitoera soefany ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Besoin d'infos, un CIV Radio. Ny fotoana ny fampalalam-baovao maraina eto amin'ny Radio Antsiva tompoko lasy tompoko vavy arosonao avy hatrany ary ireo lohateny mirongatra ny alatra fiarakaretsaka sy famonoam-pamily tato ato raha ny fitarainana vao iray teny amin'ny polisy pirenena izany fa ny ravina ny disadisa tany amin'ny faritra Sava momba ny olana ny lavanila taorian' ny fidinany mpikambany governemanta tany Sambava Omaly izay notarian'ny ministra Edgar Razafindrava. Telo kosa no voasambotra milaza ho mahavita manamboatra passeport ao anatin'ny fotoana fohy taorian' ny fiverenana ny fanaovana passeport indray raha ny vaovao voaray hatrany. Ankoatra izay dia rahantsika tao anatin'ny fampalalam-baovao ihany koa fa tsy mbola misy aloha izany ny vokatry ny fitsiriana ny rindram-baiko izay ampiasain'ny SNI amin'ny fandrafetana ny lisim-pifidianana izay navoaka ny manam-pahaizana avy amin'ny OIF raha tsy aivina Omaly moa no ny farana izay fitsiriana izay saingy tsy nisy ny vokatra izay navoaka an'izy ireo tamin'izany. Zoma 13 Martsa taona 13 sy 2 arivo miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasa anao ampanajana anaraka ny vaovao eto amin'ny Radio Antsiva. Keninany no etsy amin'ny lafiny ara-teknika haingo malalana talia kosa no anolotra ny vaovao amin'izao maraina izao. Avy hatrany dia ny vaovao ny tsifandriam-pahalemana eto Antananarivo renivohitra no anomboantsika izany mirongatra indray zany tato ato ny alatra fiarakaretsaka sy famonoam-pamily raha ny fitarainana voaray teny amin'ny polisy tetsy Analamahitsy. Ny alahady lasa teo tamin'ny 7:00 sy 8:00 no niala teny Analamahitsy ny mpitondra fiarakaretsaka iray nitondra olona roa lehilahy sy vehivavy ho any Alasora. Ny alatsinainy maraina nefa no hita ny fatany ilay mpamily tsy hita kosa hatramin'izao ny fiara R19 izay nentiny. Efa nisy ny fitoriana natao teny amin'ny polisy teny Analamahitsy saingy tsy mbola nisy valiny aloha hatramin'izao. Ankoatra izay dia efa nisy ihany koa nitranga toy izany teny amin'ny karriera Analamahitsy voatsatokantsy ny mpamily ny taxi very nandritra izany ny fiara avy nandritra ity fanafiana ity ny fiara izay nentiny ny mpamily. Ny teny Ankadikely fiarakaretsaka ny antsona no nisy nangalatra. Mianao anatin'ny fitantanana noho izany ireo mpamily fiara karetsaka eto andrenivohitra raha ny fanadihadiana izay natao. Toy izao ny fitantarany mpamily fiarakaretsaka teny Analamahitsy momba ny trangany alady lasa teo. Ho any Alasora zany direction zareo any de ho tonga tao akaiky masay tao de navily le tsy haiko hoe le ozy le kilagna vany hoe fia hitinao aloha manisikely eto aloha de tonga tao akaiky ny masay ropa e de navily zareo le tompila de tsatohany antsy teo amin'ny direction teto tsatoka tsantoka tsatoka antsiny enina no navoasa teo amin'ny fony de teo amin'ny fiaina de mitratrany sy ny vatana de teto moa zany ray ny fianakaviana io vatana igna vatana e ny antsasy tamin'ny divadiva raira tamin'ny telo le sofera mantsy miasalina ny asana de niantsan'le numéro le telefona le data zany le vady aman-janany de vehivavy nandray tao de faizany le soferan'ny taxi io de ozy le vehivavy nandray tao hoe io matory io izy ka le olona efa maty zany teniny hoe matory io.
tsy ny fiarakaretsaka ihany fa isan'ny lasibatra amin'ny alatra ihany koa ny fiara hafa sy ny kodiaran-droa efa maro ny fitarainana voaray momba izany hoy ny ministry ny filaminam-bahoaka mandray ny andraikiny amin'ny fanamafisana ny fisafoana izay ataony ny polisy pirenena hoy ny contrôleur général de police Rafanomezantso Rodelisan ministry ny filaminam-bahoaka Misy fitarainan'ny olona amin'ny fankerizany auto taxi indrindra amin'ny alina efa misy ny fisafoana fobe atao polisy pirenena ary tsy eto amin'ny faritra andrenivohitra ihany zany fa eny amin'ny madidina ihany koa Tanjombato sy Antsimanina Itaosy faritra avaratr'andro iray manontolo iny zavatra Raha ho an'ny taxi manokana dia ianareo dia efa mahalala tsara misy olona ohatrany hoana io hoentinareo io dia efa ohatra ka olona maty ahy ihany aleo tsy hoentina ary indrindra indrindra ihany koa mba mampilaza ny namananareo raha ohatra ka hivoaka lavitra faritry ny renivohitra amin'izay mora aminy akeo koa ny manao ny fikaroana tsara koa mampafantatra antsika fa efa misy ireo kamera efa tsato izy eto Antananarivo na hivoaka aiza zany hivoaka aiza ny taxi dia hita daholo ny lalana alehany rehetrarehetra dia manampy be antsika ihany koa amin'ny fikaroana izay fitrandrama sary atao amin'ny kamera zay Miverina indray ny tsy fandriam-pahalemana etỳ Akorondrano Andranomahery raha nanambara ny lehiben'ny fokontany fanendahana amin'ny andro hariva no tena matetim-pitranga amin'izao roa herinandro lasa izay tsy olona maromaro no nikasa nendaka ireo avy ny sakafo teny amin'ny lalam-by saingy rehefa niditra antsehatra aingana ny vaomerany fandriam-pahalemana dia voasoroka izany ilay vaomerany fandriam-pahalemana kosa indray no naratra tamin'ny atsindronantsy nataon'ireo jiolahy ireo tsy olona eo amin'ny fokontany tany no manao ny asa fanendahana eny amin'ny manodidina somary mangingina kosa ny vakitrano raha ny fanadiadiana hatrany isan'ny olana ny tsy fisian'ny jiro manazava amin'ny lalana raha nanambara ny lehiben'ny fokontany hatrany raha mikasika ny vakitrano kosa indray tamin'ity volana martsa ity dia tranga telo no nisy dia ty amin'ny fokontany Akorondrano Andranomahery hoy ny lehiben'ny fokontany Andriamatoa Ala Ramanantany Tito aloha zao lasa tato ato lasa nafapana mihitsy indray fa ny fandriam-pahalemana satria raha tsika nahita maizina le tanàna maty daholo ny jiro ety anatin'ny fokontany ety raha voangana kely teo zao vao naheno tena misekitera sisy amin'iny rotony somatepe iny a nisy olona saiky voendaka izay nefa mbola andro amin'ny fito sasany amin'ny valo dia efa manomboka mety hafapana indray le tsy fandriam-pahalemana teny fokontany fa zany efa niezaka moa zany zahay niresaka miaraka tamin'ny komisera ny PPAD eo dia misetsika izay tsy ampifantarinay olona tsony zany vataonay ato ato resaka vakitrano moa zany tsy dia mbola nisy fa nifanendahana nipetraka vakitrano aloha zany tato ato tsy dia nisy indray raha misy ary zany izy ao anatin'ny ray volana mety hoe anakitelo na anakiroa raha tamin'ny volana teo tamin'ity volana ity zao anakiroa nivaky teto tamin'ity sekitera teo vaky lakozia indray ilay izy le fanendahana indray zany isaky nyvavalalana indray no ataondro zalahy zao dia jereny koa loatra ny hoe lalana be olona sy le anina mangingina dia ino nataondro zalahy indray ny fanendahana zao ary le mpanendaka koa le mpanendaka tsy avy eto anivofoko tany raha nyrany siamazy azoko moa zany tsy avy eto anivofoko tany le mpanendaka fa olona avy any ivelany indray zany nitadiditra ny roa teto amin'ilay tanàna Andranomahery Akorondrano vao miaraka fandriam-pahalemana anay no satria nisy tômôbila nijanona teo amin'ny sabiny tamin'ny fito sasana tamin'ny valo teo koreo moa misy andeha ao amin'ny kitonotono zany le atao hoe fialamboly dia rehefa miala volo teo le olona dia ndeha hamonjy ny fiarany teo amin'ny sisany somatepe dia hitany zalafa mamimamo nefa misy vao miara fandriam-pahalemana ihany zany pikety eo dia natony le mpanenjaka zany le olona niditra anaty tômôbila dia jory le vao miara fandriam-pahalemana dia le vao miara fandriam-pahalemana moa tsy ho voatsindrona antsy izany fa ny tanany no voatsindrona antsy Izay zany ny olana ny tsy fandriam-pahalemana eto Antananarivo fa ny vaovao tany amin'ny faritra Zava kosa indray ny ravina ny disadisa tany amin'ny faritra Zava momba ny olany lavanila taorian'ny fidina ny mpikamba ny governemanta tany antoerana Omaly izay notarian'ny ministra Edgar Razafindrava afa-po tamin'ny dinika niarahana tamin'ireo mpikambana amin'ny governemanta ny mpandraran'ny lavanila ny SOS vanila aloha dia manome toky fa tsy
tsy hisintsony ny fietsiketsehana hoy ny mpandrara ilay soa Jean-Pierre antsoina hoe Jaovato tao arin'ny fionana tany Sambava Omaly. Ny fanarahana fahatazonina ho $15,700 no ivarotana ny iray kilao amin'ny lavanila eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Ny 17,700 ny vola vahiny azo amin'ny fanondranana lavanila no tsy maintsy ampodina raha ny tapaka tamin'izany. Namaly ny etaetany daholobe ny fehikevitry ny dinika teo amin'ny fitondram-panjakana sy ny vovonana SOS Vanille Omaly tany amin'ny faritra Sava. Ministra telo moa no nidina tany an-toerana ny mpikambana tao amin'ny governemanta tonga ny fampidinika tamin'ireo mpandraran'ny lavanila tany Sambava dia ny ministra Edgar Zafindrava misana ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra sy ny fanjifana, ny ministry ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana Andriamatoa Justin Tokely ary ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarimaria ny jeneraly Serge Gelé. Ny saotra ny filoham-pirenena tamin'ny fandefasana ny iraka ny mpitarika ny vovonana SOS Vanille izay mitondra ny fanazavana rahantsika toy izao Andriamatoa Laiso Jean-Pierre Di Jaovato. Voloteny zany aloha de misaotra n'Andriamatoa filoha Andry Rajoelina nandefa ny delegation governementale taty aminay very Namaly zany ny fangatahana nataonay nanao fietsiketsehana taty amin'ny faritra Sava. Tonga taty tokoa ireo mambarany governement reo ary nisy ny fampidinihana natao. Ny bazin'ny zavatra nidinihana taty moa zany a tsisy resaka politika mihitsy a fa problema ny filiera vanille. Atreto aloha tena afa-po tanteraka zahay a tamin'ny adevitra ny fanaovana zany hoe misy ny fifanatonana vokatra ny fampiresahana dia tapaka fa milamina zany ny fifanarahana tamin'ny commercialisation ny vanille amin'ny exportation ny fivarotana ato anatiny sy ny any ivelany. Ny fifandaminana atao moa zany de hoe $250 ny kilony vanille à l'exportation. Io moa ny tena nivininay io ho foanana nefa rehefa nataony adevitra tsy azo foanana le izy satria misy ihany koa ny mpanararaotra so dia déclarendry zalahy 10% amin'ny prix a de matiantoko tsika nefa mety ho $200 ho $150 ny prix varotanjareo azy de naleo balizena zany le izy de napetraka 70-30. Varika anao zany so de misy andoa ihany $250 fa 30% io zany de azonao tsy rapatriena zany hoe 70% zany no rapatrienao. Donc zany mety aminay de mety aminay tsara le fifanarahana natao taty. De ohatran'izay koa zany le vanille kitra le deuxième grade $140 ny fiaran'ny fanjakana dia zay ny fanjakana koa zany ny 30% io de 70% io koa zany no rapatriement de devise na ny ivarotana an'le vanille le kitra zany. De rehefa nataonay teo koa zany ny calcul de tena mety le izy de afa-po tanteraka zany zay kandraharaha. Donc zany atreto tsisy raison d'être tsony mbola anaovanay fietsiketsehana ary zay nisoranay manokana ny président républika Andry Rajoelina sy ireo membran'ny gouvernement zay nanety tena nanatinanay taty ny fampidinika atongavana amin'izay marimaritra iraisana izay. Misy fanontaniana nidikan'le 30% tsy rapatrie ve mety ve zany hoe vola tokony ampodina tia Madagasikara nefa nareo mahazo alalana hoe oko zao zany fa 70% ihany no azo ampidirina fa ny 30% volanay apetraka ny velany. Resaka any amin'le resaka fitiavatanindrazana zany na patriotisma no tiako anontaniana ho anareo mpanondrana lavanila amin'izay. Mety aminay iny satria ny problemanay ane ny mpividy ane be de be tsy hitako tsony koa hoe inona ny mbola hitabitabana ho lafo zany ho vanille io manomboka rapitra. Ya $250 ny fiaran'ny fanjakana tsy hitako tsony koa ny raison d'être hoe mbola hitabitabana na hoe tsy varotana. Ka aminay mety aminay io raha zahay vovonana SOS Vanille dia miarana napa-kevitra na le avy amin'ny distrik hafa raha tonga tao ohatra hoe Sambava Oemara
andapa diresy lahatra fa mety le izy. Inona moa le $140 teo vanille karazana inona moa izy io le voresaka teo izany hoe raha ohatra zany misy natao hoe première catégorie, deuxième catégorie, de troisième catégorie. Mitsitra zany le troisième catégorie de misy agnatiny eo koa ny 10-11. Ya, satria ny norma zany amin'ny commercialisation internationale normal dia plus de 14 cm. De le ambany zay zany igny zany no atao hoe deuxième catégorie. Io zany le kita zany feran'ny fanjakana hoe 10% ihany no azo exportena amin'io mba hiarovana ny image ny norme qualité de produitika ny ivelany. Nefa le olo manao consommation industrielle aleo nefany izy tsy mitady alavantsy zany fa na fo io na hanina io fa ny to de vanilinina fotsiny nyjerevana. Ny farany voasoianareo ve zany lay mpanao fetiketsehana manaiky an'izay avokoa zany zany hoe rehefa vity ty fifanarahana tya dia tsy misy mpanao fietiketsehana ntsony a reo mpandrarahany la vanille any amin'ny distrika rehetra amin'ny faritra sava raha zahay SOS vanille aloha de manome toky fa tsy ho isy tsony ny fietiketsehana fa io moa ny tondroray loasantsy loha zanyzay marary misy ihany koa ny manao récupération politique raha misy raha ietiketsehana hafa de misy ndray ny manararoatra mody manao zavatra hafa ya io mety scénario io fa raha zahay aloha zay ny tonotena tompony le fietsiketsehana de mahazo manome toky fa tsy sony ny aza ahihina ra hoe ho fietsiketsehana be fahatany. Fa telo kosa omaly no voasambotra milaza ho mahavita manamboatra passeport ao anatin'ny fotoana foy taoriany ny fiverena ny fanatanterana izany indray. Mila mitandrina ny rehetra amin'ireo mpitsirika izay manararoatra mahita ireo olona maro izay mikarakara ny passeport hoy ny ministry ny filaminam-bahoaka. Raha toa ka ny ato tao anatin'ny iray volana sy tapany moa ny fanaovana izany dia nanomboka omaly indray no niverina olana ara-pitaovana no niteraka ny fiatoana satria dia passeport elektronika no avoaka amin'izao. Tsy Madagasikara ihany no misedra io olana io fa niraisana tamin'ny firenena maro izany. Na dia miverina amin'ny laonina aza nefa izay fanaovana ny passeport izay dia mbola aferana ihany no avoaka isan'andro raha ny nambaran'ny ministry ny filaminam-bahoaka ny contrôleur général de police raha fanomezantsoro Rodlis. Dia ampafalana ampafantarana ny vahoaka malagasy fa efa miverina amin'ny ara-dalàna ny famatsiana passeport eto ny polisy pirenena. Nisy ny antony natonga zany a fahatiazontsika tsara fa misy a ny passeportsika dia passeport elektronika ary iny vokatra elektronika iny no manahirana amin'ny mpamokatra passeport ny mitady azy manerantany. Zany hoe tsy itsika malagasy rery no misera izao tsy fakiana passeport zao a ny antony moa dia fahatiazontsika efa no io ary a sécurité any sy io. Rehefa anapanantena kosa ny zareo mpamokatra passeport fa anao izay tratriny herina amin'ny fanotarany passeport malagasy a dia totoso zany ankehitriny nisy fatapahana teo amin'ny ray volana sy tapany teo zany a passeportsika fa za kosany dia miteny fa manana ny atao hoe stock stratégika antsika ho an'nyteny marary a sy ho an'ireny olona tsy maintsy mamita iraky ireny a any andafy a na dia zotra tsara ny famazana passeport mazaliny. Misitina sain'ny olona izay milahatra ivelany eo a misaotra amin'zareo satria rehefa naretokotra ny zareo de tompony eo dia ampahendena tanteraka ny fafilaranao fa andray kosao tratran'ireny fitsirika ao ivelany ao reny fa efa nakitely zao ny fosambotrasahady a amin'izy ireny ary misimisy ny eny amin'ny tambatotra tserasera zao milaza fa mavita passeport eo voasambotra izy dia mitsika ny fitsarana amin'nratsinay. Izay no teniko anareo hoe aokotsika ho tony fa efa mandeha fitenjana passeport avelany naharitra. Fepetra maro no takiana mialohan'ny amoana ny passeport mba hisorohana amin'ny fiondranana ntsokosoko any ivelany. Ao anatin'izany ny famantarana ny antondia sy ny toerana andehanana any ivelany toy izao ny fanampana zavana.
Passeport dia la tawa kwa fufisi fisi niubla ifoga anifilani. Ipa patatike fa misi wa kutota ratasi tumain tifurumu kwa fukama la usani. Tatiti nifusi ni wucho ni kasa pantakana rati mazo lala na fanyi vipeni kia kita fukama di na mana na oru de mission kwa usani wa tara yutisai. Yonko ni fiyo rupo tiki andre usani na fifavi zai miunda na anifilani. Ni piara mumba na kama siki ano mamieta we mila anana ndeji taratasi ni kwa mila pasipori ni unene chini amba na hivi wanza leo sawa tangu changu ni filani ni raul rakati kufata siki ya fomia gitwa ni yatu taratasi tau yetu sana tia utal kinsa mala kasiri fatu super tangu pasipori ti sito yote maasu tau satria mana na mashini kita na rutari satria ifa tuli biometri kwenye mila lena saru maswa alena tana na alena saria alena ya lafana sani tadi sani mashini na manawaji pato fino tika tana kwa fufet ni sana passport vita ni mashini ni sana tisa hizi matumizi mabita ni vita sana ni passport raul taka mishini kwa niamel sima tisa kuna passport ary na sekteo marary mamita ira na antonjavatra hafa manokana reo sadio va amin'ny service passeport afaka mandanjalanja izay ary mamoka vetra amin'ny passeport raha ilaina izany. Fa mbola ambany tany fandoavaketra eto Madagasikara amin'ny ankapobeny raha oharina amin'ny firenena afrikanina izay manodidina ny 15.1%. Tanjona ho an'i Madagasikara nefa ny ampiakatra ny tany fandoavaketra 20.7%. Zava-dehibe araka izany ny famitrahana politika ampiroborobo ny hetra. Mba hanatrarana izany dia mila faritana ireo sehatra fampidiraketra izay tsy voatrandraka indrindra ireo avy amin'ny loharanokarena ara-boajanahary. Nisy noho izany ny fanadihadiana nataon'ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola niarahana tamin'ny banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana ny arena kibontany ny jono ny ala dia isany iompana ny fanadihadiana tsapa fa isan'ireo firenena ambany etra indrindra i Madagasikara amin'ny arena kibontany raha oharina amin'ny firenena hafa. Misy araka izany ny atrikasa natao ijerena akaiky momba ireo tontolo ny etra ireo. Andriamatoa Adam Amomonina Solotena maharitry ny banky afrikanina ho an'ny fampandrosoana no miresaka amin'ny fiteny frantsay fandraisam-peonobona andriana Barzona. Les taux et pressions fiscales restent encore très faibles à Madagascar, soit autour de 10,3% du PIB en moyenne sur la période 2019-2022, alors que le potentiel du pays est estimé à 17% et que la moyenne des pays africains se situe autour de 19%. C'est des chiffres qui méritent réflexion. Ce faible taux de pression fiscale s'explique entre autres par les multiples dérogations fiscales ou dépenses fiscales importantes accordées par l'État au fil. L'étude révèle que le taux d'imposition effectif moyen des mines malgaches à moyenne et grande échelle est faible par rapport à celui des autres pays et ne génère pas de recettes suffisante pour les hommes. Ainsi, le rendement fiscal du secteur minier malgache semble être l'un des plus bas au monde. En outre, la contribution du secteur forestier au développement du pays reste limitée malgré son potentiel fiscal à raison de l'absence d'un système fiscal forestier cohérent, simple et incitatif. Par ailleurs, le secteur des pêches est également caractérisé par une faible valeur ajoutée et des multiples dérogations fiscales. Il génère essentiellement des recettes non fiscales, notamment à travers les redevances et les permis. Ny vaovao hafa kosa indray dia ny farana omaly
ny fitsiriana ny rindram-baiko izay ampiasain'ny SNI amin'ny fandrafetana ny lisim-pifidianana ankehitriny ny manam-pahaizana avy amin'ny vondron'ireo firenena mampiasa ny fiteny frantsay na ny OIF no manatanteraka izay fitsiriana izay. Tsy mbola nisy ny vokatra izay nambara izany vokatra izay fitsiriana ny rindram-baiko izay ampiasain'ny SNI amin'ny fandrafetana ny lisim-pifidianana izay raha ho an'ny omaly manokana mbola ao anatin'ny fanadiadiana ny antontam-baovao rehetra azo nandritra ny 3 andro nanaovana ny fitsiriana na ny audita izy ireo raha ny fanazavana. Mbola vao andiany voalohany ihany koa no natao fa mbola hisy ny andiany faharoa. Fantatra fa ny alakamisy ho avy izao izany hoe amin'ny herinandro io no amelabelatra ny vokatra voalohany amin'ireo firaisamonim-pirenena sy ny SNI ireo manam-pahaizana avy amin'ny OIF ireo. Manazava amin'ny fiteny frantsay ny lehiben'ny delegasion'ireo manam-pahaizana avy amin'ny OIF Andriamatoa Saidou Kane. Si nous sommes dépendants du chronogramme de la CENI, parce que le chronogramme de la CENI est très serré, de ce que j'ai compris, arrêtage des inscriptions le 31 mai et liste définitive le 10 juin, donc ça dure 10 jours. On est en train de travailler avec la CENI aussi pour voir comment on peut s'organiser pour agencer les agendas de la deuxième phase de l'audit en présentiel avec l'agenda de la CENI, avec le chronogramme de la CENI. Vous connaissez mieux que nous la situation politique, la situation en tout cas du chronogramme de la CENI. Et nous sommes dans une matière très sensible, très politique, c'est pour ça qu'on se réserve le droit de ne pas donner peut-être des informations parcellaires sur le cadre juridique ou sur l'analyse informatique ou sur l'analyse statistique, parce que demain si ça se retrouve dans la presse, la deuxième phase qu'on aura à faire n'aura plus de sens, parce que ça va aller dans tous les sens. Vous comprenez que nous soyons assez inconfortables, j'allais le dire, de faire l'audit en deux phases. Mais comme c'est la situation du terrain qui le commande, on va essayer de le faire, mais nous partagerons avec vous dans un délai très raisonnable. Certains ont tsy ho ampy anaovana fitsiriana mihitsy ny 3 andro hoy ny firaisamonim-pirenena nandritra izay fiaonana tamin'ireto delegation ny manam-pahaizana avy amin'ny OIF ireto. Tokony hanatsara ny fomba fiasa ny fitsiriana ny rindram-baiko izay atao ankehitriny hoy Andriamatoa ary Jaona Andriamoraniaina avy amin'ny firaisamonim-pirenena. Izay aloha zany tsy tena mbola nanana an'ilay hoe nikirakiran'ilay logiciel na hoe nitsereona ny fandehan'ilay logiciel satria iny a ndeha toko hoe ty amin'ny firaisamonim-pirenena malagasy tsy tena mbola nahazo an'izay fahafahana manao an'izay hoe sy fahasoana manao an'izay ary nifanarahana aloha de hoe ny amin'ny expert ny OIF no tokony anao azy. Hatrany amin'ny voalohany zany de efa somary nagaga ihany le hoe 3 andro fotsiny anaovantrareo an'ilay izy a tao anatin'ilay TDR na ilay rizateny izay nitondrana an'ilay fiaraha-miasa zany ary raha salamiko manokana efa nanampo ihany mety tsy haferina an'ilay fanadiadiana ny oro zareo na isanina tsy zany a araky ny fampiresahana dia nomena fotoana zany zareo andehanany amin'ny atsiporiany bebe kokoa ary ahafahany mamerina an'izay amina kalitao a farak'izay mety sy farak'izay tsara amin'ny herin'ny androany. Dia izay no andrasantsika dia izay no antenaintsika zany amin'ny herin'ny androany anome an'ilay famerenany vokatry ny fanadiadinana ny analisy nataona izy a dia anome ny sosokevitra tokony ho tanterahana ahafahana manatsara n'ilay lisitry ny mpifidy io a zay a anga voalohany tena nanana fifidianana milamina sy mirindra ary oekendre raha ny fahitana azy aloha ny tsy tokony hoe mandelingelona loatra manahoana ilay izy satria tokony hahafahana mitondra fanatsarana aingana raha ty fanadiadiany ity raha ohatra ka hoe samy mandray ny andraiky mipiatsetra tsirairay avy indrindrandrindra ny eo amin'ny CENI zany. Nanamafy ny fahavononany amin'ny fanohanana ny Madagasikara amin'ny fanatanterana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny ity taona ity ny SADC andefa teknisiany nanao ny fanaraha-maso mialoha sy mandritra ry aorian'ny fifidianana ny SADC. Tanjona ny sin'ny fifidianana ao anatin'ny filaminana sy ekeniny rehetra. Nisy ny fihaonana teo amin'ny sekretera mpanatanteraky ny SADC sy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina Omaly nandinihana mikasika izay fizotran'ny fifidianana izay. Manazava amin'ny fiteny frantsay ny sekretera mpanatanteraky ny SADC Andriamatoa Elias Magozy teo amin'ny fandraisam-peo ny ajatiana Randriamisaina.
Nous avons déjà, comme secrétariat de la SADC, reçu des invitations par les présidents de l'organe de défense et de sécurité. Nous allons déployer une commission, notre équipe d'observation électorale, qui sera à Madagascar avant, pendant et après les élections. Ce n'est pas juste une croyance. Nous avons nos principes et lignes directrices régissant la conduite des élections dans la SADC. Ce sont des instruments qui ont été adoptés par les États membres. Donc nous allons venir observer les élections et nous allons rester à Madagascar 30 jours après les élections pour voir, nos observateurs vont faire rapport, il y aura un rapport consolidé qui va parler ce qu'on a de nos constatations dans les pays. Et nous allons faire partager ces rapports avec les gouvernements et avec tout autre acteur. Nous avons le conseil consultatif électoral de la SADC et bientôt il sera déjà déployé ici. Ils vont consulter tout le monde, toutes les parties prenantes aux élections, y compris les gouvernements. Ils vont donner des conseils sur la tenue des élections. Le travail du conseil consultatif qui sera déjà ici, c'est de produire un rapport sur les degrés de préparation pour savoir si l'État membre de la SADC, donc Madagascar, est prêt à tenir les élections. Et il va aussi, ce rapport contiendra aussi tous les autres aspects, y compris les démonstrations qu'on connaît maintenant. C'est à eux qui, c'est ce rapport qui va nous permettre de déterminer l'état ou les degrés de préparatifs. Ny vavony fanatanjahantena sarotra ny dian'ny barean'ny Madagasikara amin'ny fiakarany ho any amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika na ny kanina andian'ny manaraka taorian'ny faharesena tamin'isa telo no ohatra omaly manoloana ny ekipa pirenen'ny Centre Afrika nandritra ny lalao mandroso amin'izay fifanisanana iakarana amin'ny kanina izay. Nanindry ary nahafapo ny endry dalao nasehon'ny mpilalao nandritra ny 20 minitra voalohany saingy tsy nahatafiditra baolina tamin'ireo fanafihana hoy ny mpanazatra Nicolas Dupuis. Ry zareo Centre Afrika no nahatafiditra baolina, niova ihany koa ny endry dalao tamin'ny fizaram-potoana faharoa ary nikoropaka avokoa ireo mpilalao indrindra ny vodilaharana sy ny teo afovoan'ny kianja. Ny resaka nataon'ny mpanazatra Nicolas Dupuis taorian'izay lalao izay no arahantsika. D'abord, on est tous très déçus, évidemment, moi le premier. Pour faire un résumé un peu lucide, je trouvais quand même que notre première demi-heure, jusqu'au but concédé, était très correcte, puisque Franklin m'a dit qu'on avait eu cette occasion avant ce premier but. Bon, on n'a pas marqué, hein, c'est... Et ensuite, on prend ce but sur la première frappe, il me semble. Et ensuite, on prend un deuxième but. Ça nous a totalement assommés. Alors, on avait vraiment envie, moi, le premier, hein, de revenir à la pause en faisant plein de bonnes choses. Mais on a confondu vitesse et précipitation en deuxième mi-temps. Et ça ressemble plus à rien. J'en suis désolé. Et j'en suis désolé pour les joueurs aussi. Hein. On a essayé de changer d'organisation. On a essayé de changer de joueur. On a essayé de mettre de la vitesse. Mais on a confondu vitesse et précipitation. Il y avait comme un... À la mi-temps, pour être très sincère, un sentiment d'injustice chez les joueurs qui trouvaient que c'était très sévère de perdre 2-0 à la mi-temps par rapport à la première mi-temps qu'ils avaient faite. Moi, je les félicite par rapport à ça. Le plan de jeu était là, on se crée des occasions, on les met pas et on prend deux buts incroyables sur deux erreurs, bon, sur les deux seules frappes adverses. Et voilà, le deuxième mi-temps est catastrophique parce qu'on a perdu le fil du match et j'en suis désolé. Fa ny toy ny fitokonana izay nataon'ny mpianatry ny politeknika vontovorona Omaly Kosa indray dia miahenjana ny fitakiana ataon'ireo mpianatry ny sekoly ambony politeknika vontovorona Omaly. Ny hitatra tany amin'ny fanakorotanana ireo mpivarotra teny amin'ny manodidina miampy fandrobahana sy fandratrana ary famotehan-javatra izany etsika izany niakatra ny atezeran'ireo mpivarotra teny an-toerana ka namalan'ireo mpianatra tamin'ny toraka ihany koa. Voatehirin'ny an-tsehatra ny mpitandro ny filaminana nanatsarana izany fifandonana izany. Nisy ny fanapohana baomba mandatsa-dranomaso ary dia niditra tany amin'ny faritry ny oniversite ihany koa ny mpitandro ny filaminana
nanao ny fisamborana ireo ny mpianatra izay nitarika ny fanakortana na mpianatra roa lehilahy sy vehivavy no voasambotra ireo mpitandro ny filaminana noho izay fihetsiketsehana omaly izay atao fanadihadiana izy ireo ka miankina amin'izay ny akarany fampanoavana ratsiaivina nanomboka miverina an-dalambe indray zany ireo mpianatra ireo manao ny fitakiana sy ny fihetsiketsehana nanomboka afaka omaly dia tsy mijanona ao amin'ny faritry ny oniversite intsony ny fihetsiketsehana ataon'izy ireo fa dia mivoaka aty ivelany ka antony siny izay fisamborana izay ny vaovaoan'ny Frantsa kosa indray dia mihamafy ny fihetsiketsehana any Frantsa manohitra ny fanavaozana ny lalàna momba ny fandehanana misotro ronono miaro herisetra mihitsy ny fihetsiketsehana mitranga ankehitriny ary dia amina tanana maro no isiny izay fihetsiketsehana izay raha ny tatitra dia telo faingo dimy tapitrisa ireo nanao ny fihetsiketsehana tamina tanàna mahery ny 300 tao Frantsa omaly fotsiny io raha ny tatitry ny syndika ny mpiasa CGT 320 ireo zandary sy polisy naratra nandritra ny hetsika ary mahery ny 80 ireo nanaovana fanadihadiana tatitra avy amin'ny ministera ny atitany any an-toerana kosa izay omaly manokana dia 2000 sy iray alina ireo polisy sy zandary nahetsika ka ny 5000 tamin'ireo no tao Paris avokoa izay ny koa no marana antsika ny vaovaon'ny radio antsiva tompokilasy tompokivavy ampatsevika aminao vetivety ary ireo vaovaon'ny songadina tamin'izany ny ravina ny disadisa tany amin'ny faritra Saval momba ny olany lavanila taorin'ny fidinany mpikambany governemanta tany Sambava omaly izay notarehan'ny ministra Edgar Razafindrava ankoatra izay dia nentintsika teo ihany koa ny momba ny tsifandriam-pahalemana eto Antananarivo renivohitra ny alatra taxi indray zany no mirongatra amin'izao ankoatra izay dia miaro famonoana mpamily mihitsy izay fangalarana taxi izay raha ny tatitra avy amin'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka ihany koa dia tsy fiara taxi ihany no tena lasibatra amin'ny alatra ankehitriny fa misy ihany koa ny alatra fiara tsotra sy ny kodiaran-droa ny vaovao hafa nentsintsika teo dia telo izany no voasambotra omaly milaza ho mahavita manamboatra passeport ao anatin'ny fotoana fohy taorian'ny fiverenany fanaovana ny passeport indray ankoatra izay dia tsy mbola namoaka ny vokatry ny fitsiriana ny rindrabaiko izay ampiasain'ny Sony amin'ny fandrafetana ny lisim-pifidianana ny manam-pahaizana avy amin'ny OIF na dia efa ny farana omaly aza izay fitsiriana natao izay sotra anao naharitra nenohatra amin'ny farany vaovaon'ny radio antsiva tompokilasy tompokivavy ary mbola asaina ihany koa anaraka hatranny 7:00 amin'ny valorany feon-gazety.